Izany sy mahalala fa Madagasikara dia iray amin'ireo firenena manana ny maha izy azy eo amin'ny harena voajanahary. Iza koa nefa tsy mahafantatra fa vahoaka farahidiny indrindra maneran-tany ny Malagasy raha ny toekarem-pirenena. Tao anatin'ny taona vitsy, tsy misy herinandro tsy hahenoana ny fitrandrana tsy ara-dalàna. Faritra ranolona tsy manara-dalàna amin'ny fanondranana ny harem-pirenena. Manjary fitaovana politika entina hanonganana mpitondra ity resaka ity ankehitriny. Tsy mahamaika ny varotra an'ireo harendreo fa roa raha misy amidy izao ary tsy maintsy amidy tsy azo amidy amin'le fifanarahana natao teo aloha hoe mbola manta fa sika mainty no ahondrana petrôla no ahondrana ny fiatraikan'ny fitrandrahana na ny atao hoe atao na tsy fitrandrahana fa hoe ny fikitihantsika mihitsy na de kely ary ny resaka tontolo iainana dia ilana valiny miaraka lova tokony apetrakitsika amin'ny taranaka zany a ny exploitation ny mikasika ny resaka environnement tokony atao zany zay sauvegardena aloha atsika ny harena eto Madagasikara ary tena tompony zany tsika sika ny tena nomen'Andriamanitra fahasoavana manokany ambanin'ny tany misy harena ambonin'ny tany misy harena anaty ranomasina misy harena ny fitantanana ny harena ankivon'ny tany eto Madagasikara aloha de hita fa tsy de mandeha amin'ny laoniny loatra le zavatra satria na de le risy torona ho an'le fokontany sy ny distrika sy ny namana etany de fa tsy mazava loatra araka ny filazan'ny radio isaky ny anina ny fiarovana ny tontolo iainana zany tonga de tokony tsy kapakapahina fahatany le izy a de raha ohatra aza mba misy olona mba mampiasa andray zany de mba akajina le mba ratsandratsa aloha ny alaina fa tsy vonoa satria efa miaraha-malala angamba fa efa miova be ny toetrandro fambolaina sy de mamokatra tsony tsy tokony ahondrana mboady aroa zay satria ary perenena no sady vaka ho an'ny Malagasy no lova ho an'ny taranaka faramandevy le sokatra aloha fady anay any beloha ary raha izahay olagny sy ny vahoaka any raha mahatratra ka mahita ny olona maka azy io na hitondra azy hivarotra na hihinana de sarotiny le olona samy manana ny heviny rehetra momba ny resaka fitantanana ny harena voajanahary sy ny fiarovana ny tontolo iainana eto Madagasikara ny gazety sy ny anao manjery rahateo tao anatin'ny taona vitsy tsy mijanona miresaka ity sehatra ity manomboka mampiakapeo ihany koa ny fiarahamonim-pirenena misy tokotrany ny olana eo amin'ny fitantanana ny harena voajanaharintsika eto Madagasikara anisan'ny fototra mahatonga izany olana izany a dia tsy ny fananantsika viana na koa hoe vision zany a amin'ny anaovantsika sy ny fomba hitrandrahantsika andreo harena voajanahary reo ny fananantsika an'izany viny zany a dia ahafahantsika mamaritra reo paikady na stratejia sy manao safidy ary indrindra koa mijery hoe iza ny olona tokony andray anjara amin'ny fanapa-kevitra sy andray anjara amin'ny fanaraha-maso reo tetikasa sy ireo paikady rehetrarehetra atao hitantanana ny harena voajanahary ny adihevitra zany mety eo amin'ny lafiny hoe move le izy trandrahana de trandrahana ahoana sa arovana de satria maninona lalambaritra tena io zany ny tena hitan'ny olona hoe ahitana bizina ozy ny sasany le raha malala moa fa matetika misy tratra nefa nytratratratra ihany fa ny tsy tratra mba de mbola mitohy hatrany hatrany misy ny fomba metimety kokoa hitantanana ny tontolo iainana izao aloha ny zava-misy raha tsy andray fa tsy ti ohatra iray ity fotsiny tany amin'ny taona 1970 ny refy 30 tapitrisa hektara ny velaran'ny ala manerana ny Madagasikara ankehitriny tsy misy afa-tsy 5 tapitrisa hektara latsaka izany sisa mbola mitohy hatrany ny fiainana io tarehimarika io hatramin'ny isika amin'ny teny izao mitombo a ny fahatongavan-tsainatsika angamba amin'ny fijerena zany tontolo iainana zany nefa ny manoloana an'izay ko a de mbola mitombo ihany koa ny olana misy eo amin'ilay tontolo iainana aniza ary ny fahadisoana raha nisy ny tsy fahombiazana le lalàna zany a fantanapetraka teo fantatry ny olona aloha velihy ohatrohatra hoe nydorotanety fantatry le mpiandrombo ve aloha ny hoe nidika ny tena hoe anona nydorotanety ohatra inkely fitrandrahana an'io de tsy maintsy misy ihany koa ny fandraisana andraikitra amin'ny tena hoe famaizana sy fijerevana an'izay olona izay tratra zany fa manao ny tsiara-dalàna ary dia mampiatra ny lalàna ny famaizana sy ny famerana rehetrarehetra zany a momba n'izay olona manao ny zavatra tsiara-dalàna izay atsika rehetra zany samy tompony andraikitra amin'ilay environnement tsisy hoe itio lay tegna tombony fa atsika rehetra zegny miara-miasa amin'ilay fampanjarenyilay environnement na amin'ilay fitrandran'ilay hidrocarbure zegny lay soliky
itireto foana hoe mpanofatrano ianao zany eto amin'ny tany ity fa tsy hoe ianao ny tompony, de raha mpanofatrano zay ianao tokony manaja foana le tany misy zany fa tsy ianao hoe farany eo aminao de simba le tontolo iainana. Izavy ireo olona voakasika amin'ny fampitondrana ny tontolo iainana. Taroa zany ary mbola fanjakana no mpitatana, dia tatorina ny voatra izay zavatra izay dia fanjakana sy ny olona izay mampiasa zany. Amin'izao fotoana izao taorina nametraha Madagasikara ilay atao hoe fiaraha-mitatana na famondram-pitantanana, dia manjary nalanja bebe kokoa ny vondron'olo ny fotony, ary ny vondron'olo ny fotony moa tsy afaka nandeha irery a fa teo ireo mpitatsoroka. C'est un secteur que nous appuyons notamment la Fondation pour les aires protégées. Vous savez, donc qui intervient beaucoup sur les questions d'environnement. Nous appuyons aussi très activement la lutte contre tous les trafics illicites, qui sont par exemple le trafic de bois de rose, ou le trafic des tortues, ou le trafic des matières premières. Et donc je crois que ça fait partie c'est une des composantes importantes de notre action, que cet appui à la gouvernance environnementale. Donc nous aujourd'hui, c'est vrai qu'au niveau de l'environnement, mais il y a un gros enjeu à faire. Il faut qu'on travaille de concert avec l'Office de l'Environnement, avec notre ministère, le ministère de l'Environnement, du Tourisme, tous ensemble, pour trouver une politique, je dirais, vraiment nationale sur l'environnement de Madagascar. C'est très très important. Ni biankolo atramizao de tsimbola nanao asa mifantana miresaka tontolo iainana na fiarovana ireo arepirenena fa fanapiana ireo acteur angana ireo olona rehetra mikirakira izany fiarovana tontolo iainana izany. Tokony apetraka eto Madagascar le IITI na transparence le vola azo fitrandrana rena kibon'ny tany sy ny solika. Raha ohatra ka tena tsina ny hotrandrana matsaka sendava ny rena kibon'ny tany mba hasoatsika ataovy mangarara ny fisipikalao. Iza ny tokony azo tombontsoa voalohany amin'ny arena teraka ny fitrandrana ny arem-pirenena? Voatantana tsara ve izy ireny amin'izao fotoana izao? Anisan'ny tokony ho vaindohan-dra ranga mba ny tena hoe fitantanana ny arena kibon'ny tany mba hahafahana izany hoe tena mampisy fampandrosoana sy azahoantsika malagasy tombontsoa amin'izany arena kibon'ny tany izany. Je crois que si on arrivait à développer des mécanismes qui font en sorte que la population locale concernée par ce secteur-là ou dans les régions où ce secteur est présent et des retombées directes de ces exploitations. Nous sommes en ivelany tout désireux nous se permettre maintenant les zavatra eto de aloetsika eto misy ny mahita tombontsoa amin'ny izy izay vao mandefa ny izy any. Fandalana andreo arena kibon'ny tany andreo dia azahoana vola vahiny. Izy ireo koa dia mamorona azy fa ny misy eto Madagasikara moa izany dia misy ny fitandrana tsy ara-dalàna, tsy manara-penitra, tsy voafehy intsony. Ahoana ny mety ho hevitry ny olona mikasika ny fifampitondrana amin'ny tontolo iainana ao ariana kely ao? Tokony amboraina izany ny ohatra hoe fampiasana ny gaz sy ny resaka petrôla mba tsy siny hoe anapaka ala eo amin'ny fampiasana ny charbon. Fandranana tokony misy olona miandraiky tsaray ohatra eto amin'ny firenena. Tokony iasaika direkta any amin'ny madinika izany mba samy hahazo ny anjarany daholo ny vahoaka malagasy eto amin'ny firenena. Fa azadino fa reo le hoe zavatra arena zay tsy azo hoe novelevandreo a no ilaina jerevana araka ny tokony izy. Mila fanentanana hatrany amin'ny filoka hatramin'ny farany isarombaratongany. Le izy izany raha ny fahalalako azy efa voalaza amin'ny baiboly efa andro farany dia tsy hitako izay omena tsiny.